amin'ny sehatriny hoe fanatsarana, fanamafisan'olona ny politika fanjakana amin'ny alalany hoe fametrahana fijerafahefana tena izy. Raha tsorona zany a amin'ny fodifoy zany a de hoe androany zany a misantarantsika ny fanavaozana rehetra zay tokony atao a manatsarana zay politika apetraky mitondra fanjakana makasika an'izay fijerafahefana zay zany. Ohatra zao ny zavatra tena nysongadiny androany a de mazava fa hoe fa voalaza ao anatin'ny lalam-pambolenana fa misy a ny fahefana fa ny fahefana zay nafita ny fanjakana foibe zany a any amin'ireny volovahoaka fahatsirafahefana reny toy ny kommuna fa mila entimanana ihany koa zany zay ka resource financiera zay mifanandrify amin'izay tandrify fahefana zay nalefa zay zany a de tokony omena ny kommuna ihany koa zany mba hahafandry zareo a tsy mandefa ny asany amin'ny andavanandro fotsiny sahala amin'ny hoe manao resaka kopia na isoram-piankohona na manao zavatrotrany zany a fa mba tena petraka mahabentana anazy a tena anao tetika asa zay isy fiantraikana vahoaka mitondra fampandrosoana ka be da be ny programma ao anatin'izay. Ao anatin'izay ohatra ny fijerena efa misy moa zany ny etat des lieux zay ny arahan'ny ministera rotota zany a ministera ny atitaty fijerafahefana niaraka ministera ny fitantanam-bola zany a ny amin'ny hoe ahoana no atao a mba ahafantarana ny zava-misy eto Madagasikara zao fotoana zao, ahoana ny amin'ny lafiny ireny etra na ny ava zay nomena ny kommuna reny tena ampy be reny sa tsy ampy. Be da be ny zavatra tsy maintsy amboarina zany fa ny zavatra tenenina fotsiny angamba na ataoko hoe vangotokana de hoe tsy maintsy atao a nahatonga an'ireny kommune reny ho performant zany hoe ahatonga azy a afaka mihoitra zany a hitondra fampandrosoana tena anivony reny a kommune misy ady tsirairay avy reny. Dikan'izay misy dingana lava be zay arahana amin'izao fiaranombonantra, misy dingana anankiray zay efa niarahana ohatra tamin'ny coopération allemande zany a de misy fotoana natao hoe ahoana natao a mba ahatonga ny vola miditra amin'ny kommune zany a mba hitombo tombo roeny avoeny zany satria taloha tsy miditra mihitsy, misy ny vola tokony hiditra ampelatanany kommune fa tsy ampy zany ny fanentanana, tsy ampy ny fomba zay ampiasain'ny kommune ihany koa zany ampidirana an'izay vola zay a. Am'izao fotoana zao a bitabe ny kommune efa afaka mijoro vavolombelona fa noho ny ezaka nataonay tao anatin'izay ezaka tao anatin'ny fotoana foy zany ahitana vokatra zany aerery zany a efa betsaka ny kommune zay afaka ampiteny fa hoe ay zany a de azo atao tsara zany mampitombo a ny etra zay miditra ampitabolan'ny kommuna ahafahana mampandrosony kommune. Na zay na tsy zay misy ezaka ihany koa ary goavana iarana banque mondiale zay angamba ty fitenena ihany koa ao anatin'ny atao hoe le paspa zany a na hoe le